manatitra ny araba mampirarintsoa indray ho anao izay tafaradalana aminay eto amin'ny fahitalavitra matv amin'ity alina ity ary dia manasanao ampanajana ihany koa anaraka indray ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Olona misa enina indray no namony ihany vokatry ny valanaretina coronavirus araka ny tatitra izay nataony profesora Antavolontina Androany izany hoe tafakatra 770 ny isan'ireo laviny ity valanaretina ity. Tranga vaovao misa 80 sy 300 kosa no voatsilo omaly ka ny 120 sy 300 amin'ireo dia avy eto Analamanga avokoa. 220 sy 300 kosa ny isan'ireo sitrana omaly. Raha avy hatrany ny andinjiny mahakasika izay. Tombokontsika zany amin'ny isan'ireo lavo indray satria nisy indray ny laviny ity valanaretina Covid-19 ity teto amintsika misa enina izy ireo. 4 notsaboana tao amin'ny hôpital Joseph Raseta Befilatanana, ray notsaboana tao amin'ny hôpital Joseph Ravangandrena Vala ary indray teny amin'ny hôpital ny Fenoarivo. Dia milary fiononana feno ny fianakavian'ireo izy eny mianaka izay misy enina menada izay lavin'ity valanaretina Covid-19 ity izahay tompoko. Fanomezana ny fanomezana antsika ireo tarehimarika aorinan'izay hoe enina izay ny lavo dia ny forme grave dia ny ampy anankitelo. Ny isan'ireo sitrana soamantsara kosa dia 220 sy 300 ary ny isan'ireo tranga vaovao nahitana tsimokaretina coronavirus taorian'ny fitiliana izay natao dia misa 80 sy 300. Araka ny efa nitaterina teto efa herinandro vitsivitsy zay dia efa fantatritsika moa fa ny fitiliana moa dia misy foana isan'andro ary misy le fitiliana amin'ny alalana atao hoe PCR dia misy koa le fitiliana amin'ny alalana hoe gène expert. Dia nisan'ny fitiliana PCR vita aloha zany hatramin'ny 17 volana Jolay 2024 dia taterina amintsika ary hitantsika amin'ny soratra moa zany eny amin'ny écran izay mijery fahitalavitra ho an'ireo izay miaino ny onjam-peo kosa zany dia hotononina hoe 770 sy 700 sy 903 alina 36 773. Tamin'ny azahoana nyreto valim-pitiliana ka nahitany reto tranga vaovao 80 sy 300 reto indray dia toy izao ny fitsinjarana ireo testa vita 570 sy 700 amin'isan'ny testa PCR vita nazahoana 420 sy 300 ny tranga vaovao hita tamin'ireo fitiliana PCR ireo avy amin'ny laboratoire anankefatra Institut Pasteur de Madagascar, Centre d'infectiologie Charles Mérieux, ny laboratoire ny hôpital Joseph Ravangandrena Vala ary ny laboratoire LA2M. Iray ihany ny fahavalontsika amin'izao fotoana izay isiny ny valanaretina izao dia ny coronavirus izany. Hoy ny profesora Amady Amady, ministra ny fahasalamam-bahoaka androany nandritra ny fiaonany tamin'ny mpanao gazety. Efa maro ireo ezaka vita saingy mbola lavitra ny ady izy ny andinjiny avy hatrany. Efa maro ireo ezaka nataon'ny fitondram-panjakana ny adina tamin'ny valanaretina coronavirus saingy mbola ho lavitra ny ady. Hoy ny profesora Amady Amady, ministra ny fahasalamam-bahoaka androany nandritra ny fiaonany tamin'ny mpanao gazety. Vovolava lala miamby antsika amin'ity ady coronavirus ity. Hitantsika iaby ny ezaka bevata fanatao teto amin'ity tany malalatsika ity. Izay ezakanareo izay tariny filoam-pirenena ary miaraka amin'ny gouvernemanta manontolo. Anday ohatsy fampiatona ny vol commission fanatsarana ny fitsabona amin'ny fampiasana CVO fametrahana toeram-pitsabona Covid-19 eto Antananarivo any Toamasina fanafarana fitaovana famelomana ay zany hoe respirateur, concentrateur d'oxygène, l'équipement de protection individuelle, fampitaovana ny ambulance izay azaty ary ny raha maro izay tsy fantanisa ataon'ny gouvernemanta mbo mitohy daty vahaolana miaraka amintsika miasa andro amanany firenena sy ny gouvernemanta manontolo daty vahaolana amin'ny ady lehibe ataon'ny Covid-19. Iray ihany ny fahavalontsika hoy ny profesora Amady Amady dia ny coronavirus antony nandefasana taratasy tany amin'ireo mpiara-mombina antoka. Ny fahavalontsika araiky avao ady amin'ny coronavirus. Zay nahatonga fangatahana teo hoe
nanoratsy taratasy savaranandro savaranandro izay mimbolana amin'ny retompiaranandro. raha tsefina dia niteraka resabe ny fandefasany izany taratasy fangatana fanampiny izany tany amin'ireo mpiara-mombonantoka izay notsipahany fitondrana tamin'ny alalan'ny fanambarana avy amin'ny mpitondra teny ny gouvernement ny ministra Lalatina Rakotondrazafy. Manana andraikitra lehibe amin'izao ady amin'ny coronavirus izao ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Misy ihany koa anefa fitsandaniny izany ny fifampidiniana amin'ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny mba hampirindra ny asa rehetra atao araka fanazavana izay noentin'ny sekretera jeneraly ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Amin'ny maha tompony andraikitra voalohany amin'ny fahasalamana azy dia ny ministera ny fahasalamam-bahoaka no manolotra ireo sosokevitra hiatrehana miady amin'ny valanaretina eo anatin'ny gouvernement sy ny filohan'ny repoblika. Diniana iarahana amin'ny mpiantsehatra rehetra ireo sosokevitra ireo ary iarahana mitady ihany koa ny fanatsarana izany. Manome torohevitra ny ministera fa ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministre no mandray ny fanapahan-kevitra farany. Eny amin'ny CCO kosa no iarahana mandrindra ny asa atao. Hitantona amin'izany ady zany dia voalohany fehezana ny fikamtahan'ny valanaretina, faharoa ny ampianana faran'izay kely indrindra ireo ndao sy ny fahafatesana no ity areti-mandoza ity. Ireo pakady atao dia mizara roa mazava tsara: fanamafisana ny fisorohana ny aretina, prévention; fanatsarana ny fitsaboana ireo mitondra ny tsimokaretina na aiaina mitondra ny tsimokaretina rehefa marary, izany hoe prise en charge. Raha ny fisorohana manokana dia hitantsika fa talohan'ny 20 martsa 2021 izay ny ahitana ny tsimokaretina voalohany teto amin'ny firenentsika dia efa niezaka ny fitondram-panjakana ny tily sy nanara-maso ireo mpandeha rehetra avy any ivelany. Efa tamin'ny fanombohan'ny volana febroary ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny ministeran'ny fitaterana no namoaka ireo naoty sy fandrarana ary nanao ny mise en quarantaine nareo olona avy amin'ireo firenena ny partahany ity valanaretina ity. Manao ezaka ny tsirairay ao anatin'izao ady amin'ny valanaretina coronavirus izao. Tsy vitsy ireo manolotanana ny fanjakana amin'izany ady izany toy ny réseau Aga Khan de développement na ny AKDN miaraka amin'ny communauté ismaili. Nisy moa ny fampitaovana izay natolotra izy ireo androany. Vola Ravoavy sy Thierry Rakotoarson. Ny réseau Aga Khan de développement na AKDN miaraka amin'ny communauté ismaili dia nanolotalana ny fanjakana malagasy amin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 androany. Dia nanolotra fampitaovana ara-pahasalamana ahitana masque chirurgical 10,000, combinaison médicale arivo izay azo sasana ary 50 ny blouse, visière miisa arivo ary gant miisa 4. Ny ministra ny atitany sady mpitarika ny CCO Razafy Tsinarivelo dia nakasitraka n'izany fampitaovana izany. Misaotra anareo zay dia misaotra tena ihany satria anareo malagasy mampitao any am-piaraka rehetra indrindra réseau Aga Khan rehetra ny communauté ismaili rehetra Madagasikara fisaorana feno satria ny firaisan-po, ny firaisan-tsaina toy izao no tena ilaina amin'ny ady na adiny izy io na adiny na indrindra amin'ny ady amin'ny fahavalitsika maso toy izao dia ny fahavalitsika iraisana moa dia ity Covid-19 ity. Raha mifanometana toy izao sika raha ray fosy saina toy izao tokoa isika dia afaka ireare tsy hoena tafavoaka amin'ity ady ity. Hatramin'izay tokoa ity ady nataontsika tamin'ny Covid-19 ity moa dia tsy takona fenina fa mantany any ivelany ahoana marina ny fomba fisehoany sy fiadivanareo an'izy ity. Mahafinaritra so fianatra.
efa 10 taona no iasan'ny réseau Aga-Khan teto Madagasikara ary miasa amin'ny sehatra samihafa momba ny fampandrosoana ao anatin'izany ny fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra. Androany dia nanamafy ity fikambanana ity fa mitohy ny asa sosialy sy fampandrosoana tanterahany eto Madagasikara. Resaka fahasalamana moa io ny zavatra tena tanjona, zavatra ady tena atrentsika aingana dia aingana satria ny ain'olona zany tena tsinjovina amin'ny ady ity. Ka mino angamba ny resaka social sy développement azo jerena miadana zay fandraisana tamin'ny monsieur le ministre sy tamin'ny ekipany ho avy zany amin'ny manaraka ary ny resaka social angefa zavatra efa nataony Aga-Khan Foundation hatramin'izay efa 5 taona zay efa manana programme na développement rural any amin'ny faritra Sofia, any amin'ny faritra Diana, Sava, Analanjirofo, Itasy, Analamanga efa misy programme social efa napetraka. Fa ty zany tena ady atrehina amin'ity resaka fahasalamana ty ny tena maika be indrindra zany raha mahita le izy amin'ny zavatra iainantsika amin'izao fotoana zao. Ankoatran'ny ministra ny aditany nandray ireo fanampiana avy amin'ny réseau Aga-Khan miaraka amin'ny communauté ismaélia androany teny amin'ny lampa-panjakana ny Avoloha ny talen'ny kabinetra ny fiadidinan'ny République Ranorma Lova sy ny Rina ny talen'ny étude juridique au niveau ny fiadidinan'ny République Saondra Malala Marie Michel. Anisany mampitaraina ny mpiasan'ny fahasalamana ny tsy fampiny ny fitaovana ampiasaina eny anivony ireny tobim-pahasalamana samihafa ireny indrindra moa feny amin'ny fahasalamana fototra CSB mikasika io indrindra dia nilaza ny ministra ny aditany no sady mpitarika ny SSEO fa misy ny fitaovana ary misy ny rindran-damina apetraka mikasika ny finjazarana ny fitaovana iatrehana ny ady amin'ny coronavirus ny adindiny avetrany. Amin'izao fotoana izao dia fantatsika fa efa misy tafatsangana ihany koa rehefa miasa tanteraka mihitsy ilay plateforme anankiray, plateforme nationale amin'ny resaka fitantana gestion anti ady momba ny Covid-19 ity dia efa misy indrindran-damina lamina tanteraka azontsika atonina izy ireo, azontsika atsona misy numéro momba zany mihitsy moa dia ao anatin'izay moa zany no mandrindra ihany koa hoe misy ireo lazaintsika hoe centre de prise en charge reny raha tsy milaza raha tsy ny eto Antananarivo efa misy ny any amin'ny faritra koa mantsy ny eto Antananarivo misy 9 izy ireo dia efa misy dolodolo ny fitaovana misy tsy tokony fahasahiranana firy intsony amin'izao fotoana zao satria izy io anie ity ady amin'ny Covid-19 ity maneran-tany hitatsika tsara mihitsy fa mivoatra isan'andro ny zava-miseho ny zava-misy androany tsy toy ny apitso ny omaly tsy toy ny androany ny apitso tsy toy ny rafaka apitso ka arakaraka ny fitrangan-javatra toy izay zany no andraisantsika ny zavatra sahanina rehetrarehetra manoloanan'izy io na zany na tsy zany efa mipetrapetraka daholo io rindran-damina rehetrarehetra mihitsy ary isaorana ny tena zavatra ilaina mantsy dia ny fanomezan-tanana toy izao ny firaisam-po ny firaisa-tsaina toy izao ho an'ny vahoaka malagasy tsy akanavaka nizanizy izy io ary isaorana ry zareo atao amin'ny réseau Aga-Khan, isaorana son adresse Aga-Khan, isaorana zareo rehetra ao amin'ny communauté ismaélia ihany koa izay nanolotra nyreto fanomezana fahitatsika teo ireo moa izy io fa ny fanomezan-tanana toy izany ny firaisam-po ny firaisa-tsaina toy izao no entina handresena indrindra ny fandraisan-draiky tsiraray no entina handresena an'izany Covid-19 izany. Napetraky ny bentanana ho zava-dehibe ny fahasalaman'ny mpiasan'ny commune Antananarivo renivohitra izay miasa isan'andro amin'ny fikarakarana ny tanàna Antananarivo amin'ny ady atao amin'ny fiparitahan'ny coronavirus dia nametraka sampana fanaovana fitiliana ny CUA nitondra ny anjara birikiny amin'ny fanampiana ny CUA amin'izany fitiliana izany ny orinasa Star ny andinindiny avetrany. Mpiasan'ny commune Antananarivo renivohitra na ny CUA misy arivo maherikely amin'izao fotoana izao no natao fitiliana atao anivony sampana mpanao fitiliana coronavirus any fiadidin'ny tanàna Antananarivo nametraka ny mazava-dehibe ny fahasalaman'ny mpiasa izay midiny isan'andro eny rehetra eny no ny asa fikarakarana sy fanadiovana ny tanàna Antananarivo tokoa ny commune ka nametraka sampan-draharaha fanaovana fitiliana ny coronavirus ao aminy ho fanampinan'ny CUA amin'izay fitilianan'ny mpiasa ao amin'izay dia nanolotra fitaovana fitiliana misy 500 sy arivo ny Star
Isaorana zareo zareo moa efa nanampy foana tamin'ny fanampiana tamin'ny tsy manan-kialofana sy ny akany misy an'zareo fa ny tamin'ity zany tena ilaina dia anaovana ny test mampiasa ny commune zay mifanerasera isan'andro na manadio ny tanàna na manadio ny tsena na mitantana ny tsena sy ny sisa na fifamevoizana ka ilaina foana nanaovana ny test ny mpiara-miasa eto amin'ny commune mba ahafahana mitsabo an'izy ireo raha ohatra ka tratran'ity virus corona ty zany tombontsoa ampiasa dia mahafantatra hoe positif izy ary afaka maka ny fanafody sy ny tambavy raha ilaina préventif amin'ny tambavy moa efa atao fa rehefa tena tratra izy samy mahafantatra tsika fa aleo mandray fanafody melo raha ohatra ka positif fa rehefa miandro symptôme zay vao mety anahirana nametraka ny fahasalamana ola ara-pamiana amin'ny maha orinasa mandray andraikitra azy ny star nilaza andriamatoa Marc Posementier tale général ny star fa ady atao isan'andro ny ady atao amin'ny coronavirus raha toka vita fitiliana araka izany ny olona hoy izy dia mba voasoroka ny mety hiparitahany ity valana aretiny ity ka mba ho sitrana sy ho voatsabo ara-potoana ireo olona mety hitondra ny sorotra aretina ny tototsaina tetsy amin'ny lapan'ny tanàna etsy Analakely ny fifanaovatsy ny ampiara-miasa eo amin'ny CUA sy ny star mandidina ny ronjato eo kosa ankehitriny anisan'ireo olona izay mitondra ny tsy mikaretina amin'izao fotoana izao amin'ny faritra Vakinakaratra misy amin'izy ireo no tsaboina eny amin'ireo tompam-pahasalamana samihafa misy ihany koa ireo izay mihipoka any an-trano manaraka n'izay fitsaboana izay tokony ampitomboina ny fanampianan'ireo mponina ao Vakinakaratra ao anatin'izao ady amin'ny valana retsina coronavirus izao hoy ny député ny Betafo Tady Bovao miaraka amin'ny vola ravoavy sy Tsiry Rakotarson. Mazovana ny valana retsina Covid-19 amin'ny faritra Vakinakaratra misy 7 ireo manaraka fitsaboana eny amin'ny tompam-pahasalamana ary 100 ireo mihipoka ary manaraka fitsaboana any an-tranony efa nisy ny lavon'ny coronavirus tao Vakinakaratra ary betsaka ihany koa ny mpiasan'ny fahasalamana marary ny Covid-19 raha ny tatitra izay nataony docteur fiarovana Lovanirina Célestin député ny Betafo ny androany raika amin'ny 20 ny volana juillet dia fantatritsika fa 70 zao ny olona hospitalisé ao amin'ny CHRR zay PCR positif any anankitelo ray forme grave 37 cas suspect zany hoe fa natao test reo mbola tsy mivaly zay 12 ny cas grave ny ray moso respirateur mihitsy ary misy mpanaraka accompagnateur zany 30 zay ny manome an'ilay valo amin'ny 70 ary amin'izao fotoana zao dia misy mpiasan'ny fahasalamana zay vita TDR sy PCR mitambatra confirmé valo amin'ny 20 eto amin'ny faritra Vakinakaratra ao anatin'izany ny mpiasan'ny fahasalamana amin'ny fanjakana sy ny clinique privé amin'izao fotoana zao itenenantsika zao dia nisy PCR raika amin'ny 70 zay mbola andrasana ny valiny teo anatrehan'izany tompoko dia misy eo amin'ny raika ambin'ny 20 zany hatramin'ny voalohany ny PCR positif zany hoe na vita test ary vao marina fa mitomba ny valana aretina coronavirus eto amin'ny faritra Vakinakaratra dia raika ambin'ny 20 ka ny 700 amin'izany tompoko dia mise en quarantaine zay 700 amin'ireo 700 ireo dia olona Betafo daholo no mise en quarantaine any amin'ny toerana misy azy efa nanana contact koa reo mise en quarantaine reo dia amby 700 nisan'izany so ihany fa efa misy koa ny sitrana mahafaly fa 7 efa sitrana amin'ireo olona ny fanerasera reo tsy mampiseho solitra aretina ny mampalahelo tompoko dia zao efa misy décès na ny olona maty eo amin'ny 12 aty amin'ny faritra Vakinakaratra ny telo amin'ireo dia efa vita PCR ary ray moa zany efa déclaré any amin'ny CCO fa le anankiroa post-mortem fa ny 7 tompoko dia olona nampiseho forme grave tao amin'ny hôpitaly dia ny 2 amin'ireo dia avy eto Betafo ilazana zany fa mila mise à jour ny taditra zay atao apavahana mihitsy hoe inona ny ifiry ny cas suspect zay olona eritreretina mitondra n'ilay valana solitra aretina ary président mihitsy moa ny teny hoe
zay rehefa tsy mare fofona tsy mare tsiro mampiseho an'le solotraretina de efa tsabona avy hatrany ka rehefa sitrany izy de déclarena sitrany rehefa maty izy de déclarena maty ary cas suspect hoany zay navita PCR io le vakina ao amin'ny CCO tsy diso akory reny fa mila ampina zany lay kaniva lay indicateur tononony professeur zay isorana manokana etony ny fandraisan-anjara vakinankaratra izay efa nisan'ny faritra efa nahazo ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana hiatrehana ny valana retsina COVID-19 mba ahafana manapaka ny fifindrany ny valana retsina COVID-19 ilaina hoy ny députény Betaf ny tondran'ny fanjakana fanampiana ara-tsakafo ho an'ny marary manaraka fijaboana sy ireo olona ny fandray tamin'ireo marary ny COVID-19 ary manao fioboana. Isoratra ny fitondram-panjakana zay tarihan'ny filohajaina Andry Rajoelina izay mbola tsy nierina akory ny herinandro ny teneniny tamin'ny 12 juillet hoe jery manokana ny faritry vakinankaratra de tonga ny fanomezana ary tonga ty Betafo mihitsy amin'izao fotoana zao ny tantsoroka iadina amin'ity valana retina COVID-19 ity nahitana zany ny CVO ho an'ireo marefo ny savony ny fitaovana fidiovana sy fanadiovana rehetrarehetra nahitana ihany koa ny matériel épi ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana ary tena hita hoe maro sy mahasana ihany koa ny mpiasan'ny fahasalamana zany ny tonga teto toerana isorana ihany koa ny pray ombinantoka ny PTF izay ny USAID impact nanome nanampy nefa nameny fanjakana izany ary isorana manokana ny gouvernement eo ambany fiahin'ny premier ministre nandefa ny ministre anankiroa de ny président CCO ministre ny atitany sy ny ministre ny communication. Ao anatin'ny ady amin'ny valana retsina COVID-19 ilaina ihany koa hoy ny députény Betaf Dr Fiarovana Lovanirina Célestin ny fampitomboana ny fanaovana fitiliana ny coronavirus ao amin'ny faritra Vakinankaratra. Il y a du nouveau dans vos portions préférées de la vache qui rit. La nouvelle formule La Vache qui rit, riche en calcium et vitamines, contient désormais du fer. Importante pour l'activité physique et intellectuelle des petits et des grands. Elle est toujours aussi délicieuse et gourmande pour le plaisir de toute la famille. La Vache qui rit, pour des journées pleines de vie. Nisy kosa ny filakevitry ny ministra izay notontosaina omaly tepoka maromaro no navoitra tao anatin'izany anisan'izany ny fanendrena tompony raiky mpanjakana ambony andriamatoa Dr Marcelin Andriamanantena dia voatendry ho gouvernora ny faritra Analanjorofo andriamatoa Daoud Haruna Marsek dia voatendry ho gouvernora ny faritra Idiana andriamatoa Andriatongamanga Mokhtar kosa dia voatendry ho gouvernora ny faritra Boentsy ao tanterahana amin'ny 17 ny volana aogositra ho avy zao kosa ny dinika politika iarahana amin'ny vondrona européenne anisan'ny zava-dehibe iaraha midinika amin'izany ny fomba fanatsarana ny fiaramiasa izay tokony ampiatrara ny tena filan'i Madagasikara marina ao anatin'izany fiaramiasa izany miankina indrindra amin'ny fivoaran'ny toedrara ara-pahasalamana eto amintsika moa ny fomba sy endrika hoentina manatanteraka izany dinika politika miaraka amin'ny vondrona européenne izany anekena ihany koa ny didim-panjakana izay manome lalana manokana ny fifanaraha-piaramiasa eo amin'ny Société Générale sy ny SPM amin'ny fanafarana vary 4 sy aray alina taonina amatsina ny eto an-toerana izay mitetina 5.3 tapitrisa dolara ka nahafahana ny vidy vary mora 5.70 sy 300 dolara ny taonina avy any ivelany. Zay makasika an'iny fa raha atao anatin'ity horonan-tsary manaraka ity kosa indray ireo vaovao tapatapana izay tsara ho fantatra amin'ity androany ity. Miaramila Frantsay teratany malagasy iray namony ainy tany Mali tao anatin'ny ady amin'ireo djihadiste ny Sahel matao any la France nandritra ny fanatontsana ny andraikiny tao anatin'ny hetsika Barkhane ny première classe tojoasina Razafintsalama avy amin'ny première RHP araka ny fanambarana nataony Siatidina ny Republika Frantsay ho Malial araka ny fanamarena nataony tafika Frantsay dia fipoahana fiara voafandrika bomba teo akaiky ny fiara mifono vy nisy azy no nahafaty an'ity miaramila ity.
Andianjatovo mpijorojoro an-dalambe tsy manao arotava misy araiky amin'ny telopolo notra tiaky ny polisy nanao fanamiana sivily teny anelankelatrano nagady fotsy omaly. Etsy-andaniny izany dia vehivavy iray tompona bara izay mivoma maraina sy hariva mampitangorin'olona ihany koa no nisamborin'ny polisy. Nangina tanteraka ny tanàna tao aorian'izany. Manentana trano ireo polisy amin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana natao fiarovana ny rehetra izany fa tsy hoe fatahorana polisy fotsiny ihany ka hoe rehefa mandalo ny polisy dia mody mangina ny tanàna kanefa vao midify izy ireo dia hivoaka indray. Lehilahy iray saika hivoaka ny Fenerive hiazo an'ny Tomasina no nisamborin'ny polisy ny farany herinandro teo. Araka ny fepetra ara-pahasalamana izay manan-kery amin'izao fotoana izao dia tsy azo atao ny mivezivezy miditra na mivoaka ny faritra Nalanjorofo. Ity lehilahy anefa tsy vita ny saika hivoaka ny Fenerive fa mbola niantsoantso tamin'ny tambazotra tserasera ihany koa fa afaka mitondra olona. Efa natolotra ny fampanoavana izy ary nahazo fahafahana ara-imaso. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika efa totosaka etrindry ny 3 isanjaton'ny asa fanamboarana ny lalana rocade nord-est sy est izay mampifandray ny boulevard de l'Europe amin'ny lalam-pirenena faharoa sy ny bypass. Anisy ny fidinana ifotony no tanterahany ireo tompona ndraikitra eo anivo ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy androany ny jerena ny fizotra ny asa. Mandroso ny asa fanamboarana ny lalana rocade nord-est sy est izay mirefy manodidina ny 7 km ary mampifandray ny boulevard de l'Europe amin'ny lalam-pirenena faharoa ary ny bypass. 3 isanjaton'ny asa fanamboarana ny vita amin'izao fotoana izao raha ny nanomboka tamin'ny volana aogositra 24 ny fanotofana amin'izao fotoana izao dia miditra amin'ny fandrakofana tarana goudron ny orinasa manatanteraka ny asa ankehitriny. Ny amin'ny BBS dia misy 9 cm zay zany mandrafitra ny firafitry ity lalana amin'ny rocade ity. Ny zavatra misy antsika amin'izao fotoana izao zany dia efa tonga amin'ny fanombohana ny couche de base tsika amin'ilay grave bitume zay zao tazantsika mandeha zao zany efa vita ny couche de fondation zany iny amin'ny vatokely efa tazantsika iny ihany koa ka eo mpanombohana mihitsy tsika zao ny couche de base ana grave bitume zany hoe fandrakofana tara sady an'ity lalany ity ary manomboka amin'ny ilantsika aloha zao amin'ny ilany aviny dia mandrapatonga ary amin'ny rond-point na Boumahitsy ary dia rehefa vita indray zay dia mivadika amin'ny ilan'ity isika satria zay no fandaminana amin'ny fanatanterahany asa mba ahafahan'ny camion misircule sy ny rehetrarehetra zany. Raha ny tetikasa amin'ny ankapobeny dia novinavinaina izy ity hoe tokony vita amin'ny faran'ny volana avril raika amby roapolo sy roa arivo kanefa moa raha malala zava-misy ankehitriny ny olana ara-pahasalamana misy ny restriction rehetrarehetra dia mbola tsy fantatra fa arakaraka ny fivoarany toetra ara-pahasalamana no mety ahafantarana hoe amin'ny septambra ve amin'ny firanina mba hoe vita amin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo ity fanatanterahana ny asa izy. Raha ny fanazavana dia isy ny lalan'ny bisikileta apetraka amin'ny ilany havanany arabe ary isy ihany koa ny azo volena. Sy antsoina ny fiara fitanteran'olona misy roapolo ihany koa no mbola apetraka amin'ny rocade nord-est sy est. Ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana napetraka rehetra ny fanatontosana ny asa fanamboarana ny rocade nord-est sy est. Nisy ny fidinana ifotony no tanterahany ireo tompona ndraikitra eo anivon'ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy androany ny jerena ny fizotra ny asa. Marina moa fa noho ny fahasimbany amin'ny tetezana metalika manambato amin'ny lalam-pirenena RNS 13 eo amin'ny PK 471 plus 800 dia napetraka ny fepetra isoroana ny loza kaferana tsy mahazo mihoatra ny 3 taonina nivesatra ny fiara mifamovo eo nanomboka ny alarobia fa 13 ny volana jolay lasa teo. Efa mikarakara ny fanamboarana tokony atao ny tompona ndraikitra ao amin'ny fitantanam-paritry ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy faritra nosy mba hiverena ny fifamoivozana faran'izay aingana ary maneho ny fianatsiany ataona noho ny fanelingelena na vokatra ny fepetra izany. Ny eo anivo ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy dia manentana ny mpampiasa lalana mba hanaraka ireo toromarika omen'ny tompona ndraikitra any an-toerana.
iverneto Antananarivo koa sika amin'ity fanadihadiana manaraka ity ny ena nisandreo olona izay manandraray ny anivon'ny commune amin'izao fotoana izao ny fanamboarana kopina terahana ny fakana taratasy fandevenana no tena andehanan'ny olona eny amin'ny broni firaisana amin'izao fotoana ny ame anara-pahasalamana izao. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Milamina mangingina tsy toy ny fahita hatramin'izay ny eto amin'ny firaisana voalohany eto Analakely. Ireo olona mila antondraha ramaka ihany toy ny fanaovana kopina terahana sy ny fakana taratasy fandevenana no tonga eto. Ao anatin'ny confinement total tsika zao amin'izao fotoana izao. Ny olona nefa mandalo any tamboribory-tany satria amboribory-tany zao ny boribory-tany enina mihitsy eo manao an'ilay hoe service minimum. Ny asa tena mandeha zao amin'izao fotoana dia ny fandraisana ny fanambarana teraka, déclaration de naissance, fandraisana fanambarana fahafatesana, déclaration de décès, satria ny lalàna no mametra an'io hoe 30 andro orin'ny nahafatesana sy na nahaterahana tsy maintsy atao fanambarana. Ratsy zany miakatra tribunal le olona sahirana hanao ny jugement supplétif. Noho izany dia ireo zany zao tsy maintsy karakaraina arrondissement zany zavatra zany. Ankoatran'izay permis d'inhumer fahafatesana sina tsy maintsy alevina. Iny misy isan'andro iny misy koa permanence sabotsy sy lahady. Dia ny resaka teknika moa zany somary najanona kely ahenta kely satria mba ialana amin'ilay fivezivezen'ny olona. Ny mariage efa betsaka ny olona nametaka ny dossieny ireny no mivitaina fa betsaka koa ny olona sitina ny dossieny satria ny antony mpanambady roa vavolombelona roa ary mpakasarira ihany mampidirina manatrika an'ilay mariage. Dia ozy ny olona hoe anao mba ahenta kely anefa zay mila ny fianakaviana manatrika an'ilay izy. Dia amin'izao fotoana izao zany zay tsy mandray ny mariage tsony aloha ilana amin'ilay fifanerasirana be loatra. Dia ny légalisation sy certification zay tena maika mihitsy resaka pension ny olona volany amin'ny banky reny ataonay. Ny firaisana eniny eto Antananarivo renivohitra dia en service minimum avokoa no anatanterahany asany ary mifandimby ny mpiasa fa tsy ny rehetra ny tonga miasa. Ny sapara teknika dia mbola mianto tanteraka. Manomboka ny alatsinainy izao dia ny alatsinainy sy ny alarobia ary ny zoma ihany no mandray olona ny eto amin'ny firaisana voalohany. Anisany lehibe kosa ny tsena amin'ny commune Mahitsy saingy efa simba ny foto-drafitrasa maro ao tsy manaraka ny toetrandro intsony ka mila fanamboarana tsena kianja manara-penitra fananganana ny trano fisoratam-panambadiana ireo no anisany hetsika izay tontosaina eny an-toerana amin'izao fotoana izao. Malaza amin'ny vokatra maro ny ao amin'ny commune Mahitsy district Anambohidratrimo ary manana tsena lehibe tokoa. Tsena izay tsy mendrika amin'ny tanàn-dehibe sy mpamokatra ny Mahitsy intsony ka amboarin'ny mpitantana vaovao ao an-toerana sy ny ekipany mba hanara-penitra. Io fanavozana ny tsena io na amin'ny lafin'ny foto-drafitrasa izany na amin'ny lafin'ny fitantanana satria izy io dia ambarantsika fa commune fito manodidina ny commune Mahitsy dia misitraka ao daholo ary vahoaka manetsiny no mifamezivezy eo mandritra ny taona ka izay zany no nahatonga anay ny safidy hoe andeha ho avozana ny foto-drafitrasa sy ny fomba fitantanana azy. Dia efa mifampiresaka tsikelikely amin'ireo olonay mpandraraha ao anatin'izany tsena izany izahay ary efa mitady lalana ihany koa amin'ny mpamatsy vola amin'ny mba hanohanany amin'ny fanamboarana izany tsena izany satria raha io tsena io no vita dia azo lazaina hoe milamina ny commune, milamina ny vahoaka, miadana ny mpivarotra sy ny mpamboly satria ao no ifamezivezeny zany rehetrarehetra zany. Ankoatra ny vina fanamboarana tsena dia ho vita ihany koa ny kianja manara-penitra ao an-toerana. Anohany amin'ny 5,700 ny asa vita amin'izao fotoana izao ary apetraka afatsika 10 andro ny bozaka tsy voajanahary na gazon synthétique mbola tombony ho an'ny tanora ao Mahitsy ihany koa ny fisian'ny toby soana vela ao an-toerana izay ahafahan'izy ireo manaraka fiofanana arak'asa mandritra ny roa taona. Andalana ihany koa ny fananganana trano fisoratam-panambadiana izay mbola tsy nanana ny commune hatramin'izay.
momba ny ady amin'ny covid-19 dia alefa ny CSP2 ao toerana any amin'ny hôpital Bejofo izay mampiaya tonga ao amin'izy ireo voaja ao an-toerana ihany koa moa ireo fipetraram-pahasalamana ary manomboka amin'ny 12 ora dia midina ifotony ny zandary. Mahavelona tsara ny jauna sy ny ankohonany kosa ny renirano ny Kiopa amin'ny fitrandrahana fasika efa enina amin'ny 30 taona izy no namelo tena tamin'ny fivarotana n'izany fasika izany. Norbert Rakotomalala. Na dia ao anatin'ny ririnina mamirifiry aza ny andro amin'izao fotoana izao dia tsy mampihemotra ireo pakafasika ety amin'ny renirano ny Kiopa zany. 12 taona John dia efa niasa tamin'ny fakana fasika teto Kiopa. Efa enina amin'ny 30 taona izy ankehitriny araka ny filazany no nanao ity asa ity. Zay pakafasika amin'izao mbola miasa satria inona raha ny asa ataonay tsy akafasika zay arova tsy makafasika dia tsisy no hoanina. Amin'ny 10 maraina zao zay dia afa ao anatin'ny rano io fotoana fasika le ao amidy amin'ny efatra dia afa manomboka amin'ny taona satria vao maraina ihany dia vao maraina ihany le asa amin'ny afaka miasa amin'ny tokony andro 12 dia afa midiny tsena. Vidina fasika zao ny gontsimany varotana eto arivo dia metra kipa zao 125 izy sur place eto. Mo livre 175 nanaovana azy eto. Tsena aloha zao tena mifihana ny tsena hatramin'ny isin'io coronavirus ny fampanan'le fasika aloha tsy atahorana fa zany zao zay azonay zao ny azonay androany tsy voampy hatramin'ny fiompiana satria le fiompiana kely tsy mety tsara zaraina resaka sakafo kely dia vadika rano kapoka zao narotsaka androany lasa erany sy tapany. Tena mahavelona anay aloha izy hatramizay zao zay teto teto amin'ny diky sampanana teto dia andotam-penako dia ifasankarana reo zao zay reny sovera ray tamin'ny hoe ambaran'ny apipa dia teto moa zao iny tsy vita iny teto sampanana teto amin'ny diky fa andotam-penaka sy ifasankarana zao reny vita dalazy reny ny fivarotana fa ny tetony tsy vita. Mahavelona tsara ny John sy ny vady aman-janany ny fivarotana fasika saingy toy ny rehetra dia mandalo fotoan-tsaratra ihany koa ankehitriny satria tsy misy mividy ny fasika. Ny fotoanan'ny fahavaratra fiakaran'ny rano ihany no miato ny asan'ny John amin'ny fitrandrahana fasika eto Kiopa. Dia iny fanadihadiana ihany koa no netiko namarina ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity mankasitraka anao izahay nanaraka izany hatramin'ny farany.